Nisy témoin tamin'ny anao nilatsaka candidat présidentiel. Aza mifamatra, aza mifandrebireby antsika Siteny. Cinq milliards namian'i Mamy Ravatomanga anao agnanaovanao propagande. 800 millions tamin'io namianao Eliane Bezaza namody vava. Aleo aboaka ny marina. Fa anao k'aza mandrebireby zay e. Nagnino tsy masaky mivolagna Ravalomanana momba an'io base Toliara io? Magnino tsy masaky mivolagna Hery Rajaonarimampianina momba an'io base Toliara io? Momba ny QMM Mailad? Momba an'io araiky Tamatave aty Alaotra Mangoro aty Ambatovy? Zandry lahy Siteny volaniko zegny. Zay tsy mila anao. Zahay managna olo tohananay fa tsy anao. Sao tsotra ny valin-kafatra namian'i Président Siteny zao raha nivolagniny. Izy koa olo zegny mitondra porofo am raha volagniny zegny, miala mandrakizay za tsy hagnano politique intsony intsony intsony. Mbola tsara tsika jiaby. Niboaka ndraiky koa Eliana Bezaza nandeha vidéo eh! Tsy zegny fa nisy vidéo za maraindraigny nifoha igny zahako raha nikoragna za raha nivolagniny ary zegny président Siteny nahazo vola sa asa cinq milliards izy igny tam Ravatomanga hoy izy bôkô hampangigny Eliana Bezaza hoy izy fotony Eliana Bezaza bôka fa nangigny fa ela namiagna 800 millions asa ariary izy io asa ino ke Teo za lany fagnahy. Za fa tsy aiky tsy hivolagna fa ela rahateo za fa tsary nagnano video fa maro boka namagna ny telephone ino ty ino ty ke manoloagna ny olo misalahemagna zegny nieritreritra za aleo fô zegny asiagna explication fotony sao de zegny ny raha mipetraka agnatin'ny jerin'olo raha tsy marigny. Ialako tsiny anao frère, ataoko frère fo anao satria agnarananao tsy haiko fa anao zegny gasy karaha za de frère, anao tsy haiko anao koa tsy mahay za kanefany agnarana anakahy no tonontononinao, za lany fagnahy satria tsy de fomban'olo loatra mivolagna raha tsy hay mikasiky olo tsy hay, anao koa na tsy mahay za. Amin'ny andro azy io zegny technologie fa mandeha. Anao koa nandefa MP fo taminakahy, anao mety nagnontany hoe za naharegny raha karaha zegny karaha zegny ke, marigny moa zegny? Tsy aleo ve nagnontany toy zay mandeha mikapokapoka amin'ny facebook? Za igny fa tsy haiko tsy hivolagna, za nangigny. Ny antony nampangigny za ndraiky ataoko bango tokagna hely Fa mbola azavaiko amin'ny video agny amin'ny andro hafa agny lerany tokony hivolagna satria zegny hitako ny raha nihaignako amin'ny resaka politique maro salahemagna ke hitako hoe tsy solution antsendriky za mivolagna misy koa ny fotoagna hivolagna misy koa ny fotoagna hangignina fahitako azy Misy fanginina fangalana honon-draha, misy koa antegna magnano politique io mila mangala honon-draha fa tsy kapokapoky fo de igny mikasiky igny e fa idirako aminjay le sujet. Ke valiako avy hatrany, nakà de tsotra, ny antony nanaovako politique tsy andeha hivarotro, za ty magnaingo be mahavelon-tegna. Mahay mitady vola. Ary izy koa i vola volaigninao zegny ah tamin'ny andrany nagnano présidentielle boka mi président Siteny no lazaigny fa nangala izy zegny. I vola volaigninao zegny edy tsisy dikany izy koa andeha hagnano présidentielle tsy ampahafiry hely aby amin'ny vola tokony ampiasaigny. Ary izy koa ny mihoatra an'izegny nanagnan'ny président Siteny. Tsy mila nangatahany tamin'ny olo zegny. Ary za Eliana Bezaza za tsy mila mandeha mivarotro politiky na tsy zegny mihitsy anaovagna politiky i zegny vola asa 800 millions anagnako la aby zegny e za ty tsy andeha hivarotro azahoagna vola ny raha fa anagnako fa ny antony anaovagna politiky tsotra mitsangagna satria misy ny tanindrazagna mitsangagna satria miaro ny voninahitry ny razambe izay efa nitsanona taloha, biaka tsy adignan'olo politique nataony, biaka tsy adignan'olo ny antoko izay natsangany, agnatiny miaro ny voninahitry ny agnaran-dray zegny, zegny raha misy dikany aminay gasy fa tsy vola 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 volanareo io fô, sanatria ny vava ve ka tsy ho makorely, traiter-gna andeha hivarotro amy raha karaha zegny, azafady tsy aty lalagna zalahy e. Ndesa aminao agny dalagnanao fa aza ataotao aminakahy aty. Ke za koa fa nahita azy igny boka direct za fa nikaiky président Siteny. Izy koa boka fa nahita azy io. Ke ninao tsy haiko za. Fa za tsy nahazo vola taminao e. Anao tsy nagnamia vola za ary za tsy nangataka vola taminao satria tsy zegny ny raha nifagnarahagna fa fitovizan-kevitry mikasiky ny politiky itondrasagna Madagasikara antoko mikoragna fa tsy hoe anao hifagnaraka aminakahy amy business tsisy resaka business haiko ny tany itadiavako vola tsy agny amy politiky. Tsotra ny valin-kafatra namian'ny président Siteny zao raha nivolagniny. Izy koa olo zegny mitondra porofo amy raha volagniny zegny, miala mandrakizay za tsy hagnano politiky intsony intsony intsony. Ambara ho azy indesigny porofonazy. Ke zegny valin-kafatra e frère, miko anao. Ya, ke za frère tsy andeha hifamaly aminao fa mba mahaiza ihany mandiniky. Azovy ma magniraka anao mandeha mivolambolagna fahatany io. Anareo karaha mivolagna agnatin'ny fitiavagna federalisme, andeha hanangana federalisme. Ke izy koa federalisme anareo indesigny manomboka amy vandy, andeha hagnalagna baraka ny olo zay mba tia federalisme koa ary mety ho namagna. Ah, stratégie nareo zegny frère faible, tsy haiko karakory stratégie tianareo haviagna amle tanjogno fa ninareo io zalahy tsy tologno e. Ya, izy koa tologno, solidarité ny raha ilaigny amin'olo mitovy hevitra. Zay reto anie mitovy hevitra aminareo e. Ke magnino moa mifagnano karaha io? Ya, zay frère, anao koa mitady buzz ataovy amin'olo hafa agny. Fa haiko aminao fo anao koa lela be misy jery, mbô mahaiza mi-reconnaître fa diso anao. Adversaire anao tokony fahantragna, adversaire anao tokony vahoaka mijaly. Zegny anao koa olo andeha hagnano politiky ary avy amin'ny tany misy anao boaka andafy agny hi-dénoncer jalinay malagasy. Fa aza magnano adversaire olo tsy nagnino anao, andeha ataotaonao vandy. Boaka eo olo tia raha tianao koa. Zay aty boka na akory na akory ray aman-dreny fa maha ray aman-dreny zahay zahay tsy manam-pahavalo. Ary ny fitiavanay federalisme io magnantso fô. Zay olo mba tia azy io aleo hiaraka. Io mahasoa Madagasikara. Zay olo mba tia azy io aleo hikoragna. Zay ny amaranako azy frère ke. Aza ataoko e. Merci anao frère mitandregny e.